Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy folo oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma faha 11 ny volana oktobra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia hisy ny orana mahalana ny maraina. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ary hisy ny alon-drano avy any atsimo-atsinanana. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana mahalana. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny roa metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hisy ny orana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo telo metatra any atsimon'i Vangaindrano. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny telo metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia hibaliaka be ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra any atsimon'i Ampanihy. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia hibaliaka be ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia handidina ny aotra faingo dimy metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any an-kafa kosa dia ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny aotra faingo dimy metatra.